fa tamin'ny fahafenony no nandraisantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana. Fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Izany soratra masina izany ray ryavako ao amin'ny Jaona toko voalohany andinin'ny fahaenina ambin'ny folo sy fahafito ambin'ny folo. Izany no itetezana antsika isa tokonam-baravarana, isa tokantrano amangina antsika hirariana soa ho antsika tsirairay avy amin'izao taona vaovao 2020 izao. Fahasoavana tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany ilay nanaiky hamafa ny lasanao rehetra noho ny amin'ny famondram-pony sy ny fiantrana. Fahasoavana ny nitsy nandanja na namatra akory zay efa na tsy efa nao fahiny. Fahasoavana tsy niankina tamin'ny zava-bitako sy ny traikefako. Fahasoavana tsy miankina tamin'ny tombanezaka na ny fandiniantena fanao amin'ny fotoana toy izao akory aza. Fa dia indro tonga olombelona ilay zanak'Andriamanitra, tonga mamangy ny tany ny mponi ny lanitra, eny tonga nofo ilay teny avy any an-danitra mba hamonjy ahy sy anao, mba hamindra fo amiko sy hamindra fo aminao, mba haneny fahasoavana anampy fahasoavana ho antsika rehetra. Tao amin'i Jesosy Kristy ary avako no nahatanteraka izany fahasoavana lehibe loatra izany, koa dia ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany no andraisantsika rehetra ny fahasoavana. Fa fahasoavana anampy fahasoavana, fahasoavana mbola vonona hanaraka sy hiaraka aminao indray amin'ity taona vaovao ity. Fahasoavana ampahery sy anavao ny herijika rehetra nananao entinao hamakivaky ity taona vaovao ity. Alao ery ary mpanjino ny ho avy hiara-mandeha amin'i Jesosy isika rehetra ilay fahasoavana ho antsika, koa aoka isika rehetra, isika tsirairay avy, ny ankohonana rehetra, ny mpanompo voantson'ny tompo rehetra, samy andeha amin'izany fahasoavan'Andriamanitra izany ka iaina ny famonjena sy ny famelan-keloka ary ny famondrampon'Andriamanitra. Araka izany ary ryavako dia miaraba antsika rehetra na hatratra izao taona vaovao izao, arabaina isam-batan'olona, tsy diana isa-tokantrano, ho eniky ny soa sy ny fahombiazana ary indrindra iaina izany fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika izany. Engane ho tao mpamonjena, tao mpahombiazana, ho taona ny famelan-keloka, ho taona ny famondram-po ho antsika tsirairay avy izao taona vaovao 2020 izao. Koa mahereza ry havako, aza matahotra ombanareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo. Dia ho an'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen.